Tafony tindretsika tobokilasy toboko vavy manapitra ny araba ary manasanao takana mazatra anjoetra farany ny fampalalamba avao amty malagasy eto fahita lavitra ma TV ny trangam-piarahamonina teny ambodivonikely ambo manarina teny hoentina amitsika zany eo anatin'ny tontolo sosialy eo amin'ny setra politika kosa indray ny fahavitan'ilay atrikasana ny fikaonando nikarakarain'ny vondrona Antanimena Njavanisy teny anivon'ny lapan'ny antenne mera-pirenena teny tao anatin'ny fandanina ny tetibolana sy panjina 7 manasanao araka ny fanambarateo anjoetra farany fampalalamba avao ny farana androany ny fikaonando nokarakarain'ny vondrona Antanimena izay naompany izy ireo betsaka tamin'ny fampiavana pirenena nisy ny feikevitra hanotapahana tao aorianan'izay roa andro navitany ny fikaonando izay Marco Antoine Sirako Toarson. Ny antsony iray aman-dreny avy amin'ny filakevitra ny fiangonana kristianina malagasy na ny FFKM ampizaika tao amin'ny vondrona Antanimena raha nanateraka fikaonandona andritry ny roa andro teny ny Bukasa Antanimena izay mifarany io maraina io. Raha ny fanazavana mpikarakara dia tokony misy ny fiaraha-misalama malagasy rehetra na ny fanjakana na ny ray aman-dreny ara-drazana sy ireo finoana samihafa eto amin'ny firenena ahafahana manatanteraka izany fampihavanana izany. Ny votra tao anatin'izany ihany koa ny fanekenany tokony isian'ny fanovany fotony eto amin'ny firenena entiny indrindra nalana ny lonilony sy ny sakatsakana izay tsy mampandroso ny firenena malagasy. Ahoana kosa nefa ny fanatanterahana izany. Manantena aloha zay fa hoe amalianso ny aty amin'ny FFKM ka mory olona be dia be dia ho tonga ao daholo zany izay manakevitra rehetrarehetra era Madagasikara ary betsaka zay nga matsotsoka hoe force exécutoire lehibe ny rehefa orinany daholo ny akabeazan'ny vahoaka malagasy dia tsy hitako zay force exécutoire mihoatra an'izay zany satria voafeo daholo raha tsotsoka hoe force vive zany daholo na civil na miaramila nge zany fa tokony iray fo iray hevitra zany amin'izay fotoana zay mazava ho azy fa moramora ny fanatanterahana azy tsy ny FFKM mangeny tsokady teny ampandehanana fa nisy voatery izy najano ny asa nataony iny raha tenena zany ny communauté internationale manery atsika hoe iroso amin'ny fifidianana zany satria io zany eritreretiny fa hoe amahany olana satria ny olona andatsa bato dia hifidy zany hoe safidy avy eny amin'ny vahoaka kanto tamin'ireny fotoandrany efa be dia be ny teny tandremo fa le tontolo manodidina ny fifidianana zany mbola tsy nahafa-po raha tsy teny ohatra hoe ny liste zay be dia be ohatra ny tsy zarizary dia koa zany lalàna sy ny famohan-kevitra zay tsy tonga tany afarana ka zay no natonga le hoe alolo amboarina io alolo ampihavana le malagasy kanjo hoe terena zany tiakano tsy tiakano le zavatra fandeha zavatra tamin'iny zay natonga azy nyjano. Nanamafy mpikarakara ny dinika fa tsy fanapahan-kevitra akory no niraisina nandritra ny fikaonando ary mbola mitaky fionana maro samihafa sy fiara-miasa amin'ny rehetra ny asa izay nentina nandritra ny roa andro. Marihana fa nandray anjara tamin'ity hetsika ity ireo tompona andraikitra isan-tsokajany na teo anivon'ny fiarahamonim-pirenena na teo amin'ireo mpanao politika ary ihany koa ireo vondrona hafa nitarika amin'ny fampihavanana.